o ampitombona mandrakariva ao aminareo ny ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avya'lay andriamanitra ray sy jesoa kristy tombotsika ae amyfonayrehetra sy ny saiayeera ayayeea hayamatompony tompo mpanjakany mpanjakanao arymeao amaadiamanitrabe niahi andriamanitra manakaiky anay mandrakriva ianao indrindra amin'ny alalan'ny teninao zay itenenanao mivantana aminay anambaranao ny sitraponao hitarianao lalana anay aryaoarydago amin'ny alalany fanainaomasina indray zahay andraisanay ny teny tsara sy ny afatra tsara avy aminao lay jesos a kristy tondro sy mpamonjy amen ny salamo fa valoambin'ny folo andinny faharoapolo atramny fafito amby roapolo riavana no mofinayna volahatra ao atsika m dian'io ty salamo favalo ambin'ny folo andin ny faaroapolo atrami'ny fafito amb roapolo vakina amn'ny anaran'ny tompo manao hoe na nisy soahy araka ny fahamarinako jehova araka ny fahadiovan'ny tanako no namaliny ahy fa nitandrina ny lalàny jehova aho ka tsy mba nanao ratsy hialàna tamin'andriamanitro ny fitsipiny rehetra de teo anatrehako ary ny lalàny tsy mba nampialaiko tamiko tsy nanatsiany taminy aho sady nyaro tena tsy ho azony fahotako koa namaly ahy araky ny fahamarinako jehova di araka ny fahadiova amn'ny tanako te io masony ny olona tsara no isehonao fa tsara ny olona ny tena olomarina no isehonao fa marina ny madio no isehonao fa madio ary ny mpiolakolaka kosa no isehonao fa lalitsaina fa ianao mamonjy ny olona ory ary ny maso miandranandrana kosa ahetrinao ray maso no manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen re havako malalo amin'ny tompo zay mampiavaka indrindra ny bokon'ny salamo dia ahitatsika ny rakitsoratra momba reo fiainana n-davanandro my pino zany hoe ny zavatra tena ny ainany davida izay zavatra niatra tam tamin'ny fiainana an-dava nandro mihitsy noho ny soratana natao boky natao tononkira ary izao voarakitra ao anatin'ny salamo hitatsika izao eto a dia asehon'ny davida zay nanoratra ity salamo fahavaloambiny folo ity ny fomba ny tantanan'andriamanitra azy teo anatrehan'ny fahavalo ny amin'ny fifofon'ny saoly fahavalo ny ainy ka nanavotan'andriamanitra azy tamin'izany tao anatin'izany ry hafana no hitantaratra nlay toetran'andriamanitra izay manakaiky ny olona lay toetran'aandriamanitra manakaiky ny olona rehefa vakitsika hatrany amin'ny antininny voalohany zao mofinaina izao dia hitatsika fa tena tao anatin'ny fahoriana lalina iny fahoriana miatramanaina mihitsy azy tena teneni'ny davida any amin'ny andiny ny faefatra fa nyodidina tami ny famatoram-pahafatesana ary myrikyny faharatsiana mampatahotra azy ny famatoran'ny fiainatsita ny odidina taminy ary ny sakana azy ny fandriky ny fahafatesany tena fahorina miatramanaina no nahazo any davida ka indro andriamanitra nidina faingana evao mamaki indray tsika ny antin'ny fahafito atramin'ny fahatelo ambe folo dia mahita ny fomba nidinan'andriamanitra faingana manao azakazaka tsy omby aloha ary to hita mihitsy aza fa uh, uh, naondrika ny lanitra mba hidinan'andriamanitra amonjy ity mpanompony ity inariavana no hevi-panahy hevidalina hitatsika ao anatin' zao tenin'andriamanitra izao ny hevitra lehibe zay hitatsika eo de ny hoe andriamanitra mamonjy atsika tsy nohony amitsika fa nony amin'izy andriamanitra andriamanitra mamonjentsika tsy nony amitsika fa nony amin'izy andriamanitra tsy ny fahatsaran'ny mpanompony na izay olonombofidiny na ny kalitahoananan'izy ireny akory no amonjen'andriamanitra any olona fa tena toetra n'andriamanitra mihitsy ny mpamonjy ary zany mahatonga azy nanatanteraka ny famonjena any davida eto ami'ity mofinaina yty tsy sanatry manamary tena davida iza moa davida ny tantarany davida ny lasaany davida tsy izao tanysain' zao loatra ny marina momba any davida eto manko di tenenina daholoha ny kalotao mety ananan'ny olona rehetra lazay na fa marina mahitsy nitandrina ny lalàna tsy mitakosona tamin'ny fahotana ary ambarako aza fa tena feny fahamarinana sy fahadiovana fahadiovantanana zany no ilazana azy eto raha marina ry avako di tsy toetrany davida zany fa toetran'andriamanitra lay andriamanitry andriamanitra mpamindra fo no midina faingana ny azakazaka nanao tsyombialoha na mpiondrika any lanitra hidina amin'ny olona mba hanome azy ny toetra tsara zany hoe <muchos> ny toetran'izy andriamanitra mihitsy no tany sainy david eto fa tsy oetra davida satria tsika mahafantatra tsaraho iz mo david ny toetrany andriamanitra mihitsy no indro hitatsika tato ami'y david tato amizay tanysainy david arak'zany de mitarika atsika zaotenn'andriamanitrorao hatktra indray maka indray ny momba n'andriamanitra sy ny fahatsarany rehetra andriamanitra no feny fahamarinana andriamanitra no feny fahitsiana andriamanitra no tsy ny aro tamin'ny fahotana andriamanitra no maadiotanana andriamanitra no tsara symarina ary madio ka mahatonga azy manatanteraka ny famonjena ny olona ry avako malala amin'ny tompo miariary eo anatin'izany fa tsy nykalitaho ananany mpanompon'andriamanitra iraino aminjen'andriamanitra azy efa hitatsika ane zany tami'ireo mpanompon'andriamanitra marobe zay novonjen'andriamanitra tahaka ny apôstôly paly zay milazatena mihitsy aza fa raha ny fahotana di lohan'ny mpanompo izy efa nanenjika n'ny fiangonan'andriamanitra efa nyteny ratsy ny fiangonana kanefa novidian'andriamanitra sy novonjeny raha teo andriamanitra ti amonjy andriamanitra manana ny toetra amin'ny famonjena zany no hitatsika manakaiky ny olona ka mahatonga azy manat- manome zany kalitao samihafa izany arak' izany re avako malala tsy olany andro isika andeh hitady ny fahatsarana sy ny fahamendrehany izay toetra n'andriamanitra ho takitsika any amina olombelona andriamanitra irery any no manana an'izany fa andriamanitra kosa my ma mpamindra fo sy mpiantra azy di vonona mandrakariva ny hamindra fo amin'ny olombelona rehetra tsy misy akanavaka ny njaran'ny olona arak'izany de ny manaiky eo anatrehan'andriamanitra ny fahadosony ny anjarany olona arak'izany de ny manaiky eo anatrehan'andriamanitra ny tsy mahamarina azy ny anjaran'ny olona arak'izany de manaiky eo anatrehan'andriamanitra ny fahavonona ny handray izany famonjena ataon'andriamanitra izany ary ny zavatralehibe eo am'y tapany farany zay hitatsika e di anjaran'ny olona no manetry tena eo anatrehan'andriamanitra ny toetran'andriamanitra rehetra ny tansainano mandinny faharoapolo hatrami'ny adnny faenn mroolotpanyo a ny adiny aeninamroolo tapan'ny faharos ny fafito amroolo d itakina sil angatahna ny toetranyolona hofenyeeaykeoe ny piolakolaka kosa no isehonao falalitsaina na ho nyvolaza hoe ny piolakolaka no isehonao fa miolakolaka zany hoe ireo sokajon'olona tsy manana fanetretena ary zany no ambarany adnny fafito amroapolo hoe ianao mamonjo ny olona ory ary maso miandranandrana kosa aetrinao ny maso miandranandrana aetrinao iz amoa zany hoe maso miandranandrana izany fa tsy ireo olona feno fiavnaonan arak ny abaany naamo faakyam ny andinyny fahadimy de voalaza fa izay manendrikendrikaanynamaymangingina de ho fongorako tsy toako izay miandranandrana sy miavonavina mpo ho jehova salamofaray am'ny zaandinyno fahadimy tsy toako izay miandranandrana sy miavonavina ampo ny olona feno fiavona vonana ny olona izay tsy mba manaky hetry izany de tsy ahita ny tavaan'andriamanitra ny tompo rahateo jesoa di efa nampianatra atsikan'zany toepanah ny fanetreena izanyaakzay efaizay manetritena noaandratra fa izay manandratena osa no aetoehlehibe zayampianarasoratramasina sika amiy faoonan'adamanitra tsy hihevitena ho zavatra sy hahvita mihoatra noho ny sasany fa ny am'izay ampianaran'ijesosa atsika de ny amin'ny hitenenana eo anatrehan'ny fanompoana manao hoe mpanompo tsy mahasoa ihany izay ka ny tokony nataonay aza tsy enay takina mandrakariva ao ampino riavana iza ny fanah ny fanetreteny izany mba tsy atonga tsika hiaina ao anatin'ny avonavo mpanahy atonga tsika izay tsy ahita ny tava an'andriamanitra fanalahidy lehibe azaho tsika lay famonjen'andriamanitra sy ny fomba an'andriamanitra tsika izahy fanetretena tafiny izay manahaka <muchas> any kristy manahaka an'andriamanitra izay ingany hoe atsika tsy raharay avory havako iaina marina zany fa nahny fanetretena tarafinao ami'n jesosy kristy lay tonga tete ami'izao tontolo zao ka nanetry tena olombelona eny nanaiky hatramin'ny fahotana aza ka anaharamny fahafatesana aaitra nvokatry nydangane tsika tsiraharay avri havana haitataratran marina izany tavan'andriamanitra mitsinjo atsika izany ka mamaly soa atsika tsy no ny amintsika fa noho ny amin'izy andriamanitra lay be fiantra sy be indra fo lay manana toetra ny fahamarinana sy ny fahitsiana ary ny fahadiovana rateo fa ny olona marina no isehoan'andriamanitra fa marina ary ny olona tsara no isehoan'andriamanitra fa tsara ary ny olonamadio nozeho n'andriamanitra famadio de on'andriamanitra irehiry anny voninahitra ameneoaay akaandreindray ny tenin ao zay mampahery sy mmanoana anay amin'ny fotoana samihafa eo anatrihan'ny toejavatra maro samihafa zay miseo di tsaroanay davida zay nynjena iny natao aza lambo mhitsy azaka nofofoana ny ainy dia nasehonao ny toetranao andriamanitra marina sy mahitsy tsara sy madio mis mijery ny mpanomponao ankehitriny entiny ambavaka eo anatrehanao reo mpitondra fanjakana samy hafa amin'ny ambara tonga samihafa amin'ny andraikitra samihafa zay tanan'izy ireny tsiraray avy handidy ahitan'ny vaniny ary kapa hahitan'ny tonon tokoa anaraka ny sitraponao arakzayanaon'sy ny fahamainana aryny fahamasinana avy aminao itondrany ny vahoaka araka ny sitraponao de ta io ny vahoaka ovahoaka mpankato araka ny teina hoe aoka anaiky ny faefanalehibea zay aena misy di ay ainadaaid atonay sy angatanay amin'ny anaranjesos <laughs> zany satria mangetaeta fitsaharana sy fiadanana ho an'ny taninay izahahay ary amin'ny anaranao no anatenanay rahateo ny fandrim-pahalemana sy ny filaminana eo anivo ny zao so tontolo izao dea ho anao no dera sy ny laza ry nyvoninahitra ry andriamanitra ray zanaka fanay masina amen